La 4G Batelma vous présente Ny Vavao. Arafinaritra miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV Manolotra anao ny fampalalam-bavao. safidy tsara indrindra. Pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres, je te choisis Tilcor. Tilcor, Manolotra anao ny fampalalam-bavao. différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Misy zava-mandringa eto amin'ny firenena matoa misy dina mipoitra amin'ny fiatrehana ny fifidianana amin'izao ankatoka ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena izao. Efa misy mikotrika zavatra fa tsinjo ve anohanika antony amolavolana dina ifampifehezana. Ka biraraka ny tsairana mpiara-manidina eny Ivato fa lizy rofeny sokatra ny tafavoaka soamantsara tsy nisy arakaraka hoentina aminao ao anatin'ny fampalalam-bavao ny sary manam-pirofo izany. Tafatsangana androany ny IRK na isika rehetra komina ao amin'ny komina Ambohibamanteroka manohana ny kandida Andry Rajoelina. Asa miavaka raindray no entina aminao anatin'ny fampalalam-bavao ny fanamboarana solonify ao an-tokantrano izay asa mahavelona eto amintsika. Farany any ivelany olona 720 namony ainy farafahakeliny maherin'ny 10 ireo naratra io ny vokatry ny asa fampirorona ny tranga tao Avaza atsimo andrefa ny Iran androany. Nantsiprin'ireo avy hatrany. Miara-patompo kilasy tompoko vahafaly tafaraka aminao indray anatin'izao fampalalam-bavao izao ary sainam-panajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny pejy politika Betsandy misy zava-mandringa eto amin'ny firenena matoa misy dina mipoitra amin'izao ankatoky ny fiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena izao. Efa misy mikotrika zavatra fa ihany koa ve tsinjo any ambadika any ka nahatonga ny CFM namoaka dina ifampifehezan'ny samy kandida sy ireo mpombazy ary ao anatin'ny matoa an-dahatsoratra i Andry Rarson ary ny antsiprin'izay. Tsy misy intsony ary tsy tazana intsony ny fifampatokisana eo amin'ny samy malagasy. Fifampiandrasana kendri-tohana no tranga hita matetika ny anivon'ny mpanao politika. Eo ihany koa ny faniliana amin'ny hafa izay mety ho tsy fanjariana amin'ny tranga natao. Anton'izany ny fiheveran-tena tsy mba ho diso amin'izay natao sy nolazaina. Vokatr'izany, mitranga sy manjaka ho azy ny tsy fanarahan-dalàna. Matoa mitranga ny fampitandremana na arifanina na diny fanaovana. Midika izany fa misy ahina iopefy na efa miopefy mihitsy anohany ka tsy matsiaro tena. Izy ve ohatra mifandrarana any amin'ny tsy tokony hanaovana maloteny rehetra eny raha tsy misy ny mandoto tsotro izao. Efa mitsaritaka loatra ny fiarahamonina vokatr'ilay 5 taona latsaka kely na ny eo amin'ny mpitondra SVM ny tsy fahombiazana tamin'ny lafiny rehetra. Tsy fantatry intsony izay ombonana sy mampiray eto amin'ity firenena ity. Tsy tantaratra intsony ny fanajantena, fanajana ny hafa, indrindra ny fanajana vahoaka. Tena ilaina averina ny fitsipitondratena miendrika amin'ny mpitondra ho tarafin'ny vahoaka. Averina ny fifampifehezana, ampirindra fiarahamonina. Ny tsy fanatotosan'ireo no antony tsy ahagaga raha tenenin-dava ny hoe fanarahan-dalàna tato ato izay. Amin'izao fotoana hiatrehana fifidianana izao, io tonga hatramin'ny hoe dinam-pifanarahana eo amin'ny samy kandida sy ireo mpombazy. Ny lalàna misy aza tsy no hajaina sy no tsy akitsaina lava izao ka hita eo ny hoe fanajana ny dina natao. Tsetratsetra tsy aritra dia aiza ho aiza tokoa moa ilay nambara fifanarahana politika nambaran'ny Rakotovarivo tamin'ny fotoan'androny fa novolavolain'ny CFM ka tsy nanarahana ny didin'ny ACC tamin'ny fandrafetana ireo mpikambana anatin'ity gouvernemanta tarihin'ny Prime Ministre Tsy Christian ity. Dia aoka isika vahoaka no ahifidy izay tena mpanaja vahoaka sy tsy mpivadika ny teny nomeny sy ny dina natao amin'ity fifidianana indray mitoraka ity.
fa tafatsangana androany ihany koa ny erikana isika rehetra commune ao amin'ny commune Ambobao Anteroka. Voasolo tena ao anatin'izany ny ireo antoko politika sy fikambanana samihafa manohana ny kandida Andry Rajoelina. Yves Richard no mitondra ny andinen'izay. Taorian'ny nananganana ny RD na ny isika rehetra distrika atao amin'ny boriboritany voalohany sy faha-efatra omaly. Tafatsangana androany ihany koa ny RK na ny isika rehetra commune ao amin'ny commune Ambobao Anteroka izay ahitana ny toko politika sy fikambanana samihafa manohana ny kandida Andry Rajoelina. Zavatra atao eto androany dia mifananganana an'ireo komity izay hifondrona an'ireo hery velona rehetra misy eto amin'ny tany sy ny firenena, fikambanana maro samihafa, ny toko politika maro samihafa izay ametraka izay atao hoe fototra izay ahafahana mahatratra ny tanjona dia ny fandresena zany. Tonga eto izao androany misy ny TGV ao mazava ho azy moa zany satria mahatoky ny andriamatoa anazy. Eo koa ny PRONR, ny CCNR, eo ny MMM, eo ny AVIA, eo ny TMV, eo ny TMS sy ireo maro izay tsy voatanisa zany. Voasolo tena aritana ndraikitra goavana ao anatin'ity RK ao amin'ny commune Ambobao Anteroka ity ihany koa no anivo ny vovonana Armadara ny fanazavana. Hiasa vetrany ary paritaka amin'ireo fokotany sivy ao anatin'ny commune ity RK ity raha ny fanazavana trany. Ny fomba fananganana listy dia tsotra, ny antity rehetrarehetra misy dia mandray andraikitra sy tafiditra ao anatin'ilay voamera tsirairay daholo. Commune ny ataonay androany, manangana commune Anteroka izay androany, misy fotoana indray izay manangana isaka fokotany. Izany hoe ilay olona ireo mantsy mipetraka any amin'ny fokotany ihany. Dia ireo olona ireo no manendry ny olona hiasa ao amin'ilay IRF any amin'ny fokotany rehefa avy eo amin'ny mbola misy tsinjarana asa koa ary amina bureau de vote sy ny karazany rehefa vita. Zava-dehibe ny fananganana ny komity toy izao raha ny fanazavana. Isany andraikitra goavana miandry ny RK, ny fandridrana ny paikady sy ny fanentanana ny vahoaka ny fotony mandritra ny fampelezan-kevitra sy ny fanaramaso ny zotra amin'ny mpifidianana. Famitaky ny fanatsarana sy ny fampiarana ny lalàna ary ireo fitsipy-talao ifeny fanatanterahana ny fifidianana ny fiarahamonimpirenena eo anivon'ny UNMDH na ny Union Nationale des Malagasy des Droits de l'Homme. Lohalarana amin'izany ny fanabeazana sy ny fanentanana ny olom-pirenena, ny fampitoviana ny kandida sy ny tsy fitanilana ny sampandraram-panjakana isan'ny tokony antsipirin'izay avy hatrany ary. Nanamafy ny fahavonona ny anaramaso sy fanometanana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena. Ny 7 Novambra ho avy izao ny fiarahamonim-pirenena mivondrona eo anivon'ny vovona ny UMDH na ny Union Malagasy des Droits Humains. Tanjona nisorohana ny fifanoheran-kevitra aloha mandritra ireo arian'ny fifidianana sy ny azona voka-pifidianana marina sy ekeny rehetra, isan'ny takiana ny fanamafisana ny fanabeazana ny olom-pirenena sy ny maro hafa. Tokony arahirona ny fanabeazana olom-pirenena satria tsy ampy izay fanabeazana izay amin'ny fifidianana eto Madagasikara ka ny mpitondra fanjakana no lohany amin'izany ka tokony amafisina zany ny fanabeazana olom-pirenena eo amin'ny sehatry ny fifidianana amin'izao fotoana izao mandritra ary aoriana ny fifidianana mba ahafahan'ny olona mahafantatra ny zony amin'izany sehatry ny fifidianana izany. Ary matetika moa izay dia miteny foana hoe tsy tokony misy ary tsy tokony hoe ny atao hoe kandida-panjakana na koa hoe olom-panjakana mirotsaka ho vidiana fa mitovy zo tanteraka ny rehetra manoloana ny fifidianana zany. Ireo mpikarakara moa zany ny CENI ny ACC moa zany dia fantatra fa tsy ao anatin'ny fitanilana ary koa tsy ao anatin'ny fijerena miangatra fa dia manao ny asany mba hampadio sy hampangarahara ny fifidianana eto Madagasikara. Ankoatra ny fiarahamonim-pirenena, ny voamera sy ireo sampandrara samihafa manaramaso ny fifidianana, miantso ny fiarahamientan'ireo mpisehatra tsy ankanavaka, tondray aman-dreny ara-drazana, ara-pinoana sy ny maro hafa ihany koa ny UNMDH ifanohana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Lafomba vao hafa tanteraka kosa indray dia gaboraraka eo anivon'ny seranam-piaramanidina eny Ivato. Valizy roa feno sokatra no tafavoaka tsy nisy arakaraka teny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena ity. Tanterina aminao anatin'izao fanadihadiana izao ary ny sary rehetra manamarina izany. Michel Arana Arjona. Ny alakamisy 13 Aogositra no nitrangana ity raharaha ity tetsy amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena tetsy Ivato. Valizy roa feno sokatra no tafavoaka tsy nisy arakaraka tamin'ny alalan'ny vol ET 626 ny Ethiopian Airlines ary tratra tao Bangkok. Araka ny hita amin'ny sary na ny fiandrasana teo amin'ny olona na ny fahatongavana teo amin'ny parking ny fret na ny fandalovana teo amin'ny parking hatrany amin'ny hall national
fandalovana ny couloir atao amin'ny hall national nisosa toy ny tsy nisy na inona avokoa ny fisavana ny entana rehetra. Ary anita amin'ny sary hatrany dia nandalo tsy nisy fisavana ny entana hatrany amin'ny fitoeran'ireo entana rehetra ho alefa ka tsy nahafahana nanavaka izany tamin'ireo entana hafa. Mazava ihany koa araka ny sary hatrany fa azo hivezivezen'ny rehetra ary tsy misy tompon'andraikitra manara-maso ireo faritra saropady ato amin'ny seranam-piaramanidina na ny olona na ny entana mifamezivezy. Fanontaniana maromaro no mipetraka ary isan'ny andrasan'ny mpanara-baovao ny valiny dia ny hoe inona marina ny asan'ny Samada sy ny asan'ny Madagascar Grande Line ary aiza ho aiza ny fandraisana andraikitra izy ireo. Raha ny fantatra mantsy ireo olona 5 natao fanadihadiana mikasika ity raharaha ity dia avy amin'ireo orinasa roa ireo. Raha ny hita amin'ny sary, porofo mazava fa gabraraka tanteraka ny seranam-piaramanidina eny Ivato. Anarana olona ambony ihany koa no voatontonona amin'ity raharaha ity. Aiza ho aiza araka izany ny fandraisana andraikitra ireo tompona andraiki-panjakana isan-tsokajiny. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mihoatra ny 500 isam-bolana farafahakeliny ny fitarainana momba ny olana arak'asa voarainy ny sampan-draharaha fitsirihana ny asa ao amin'ny faritra Vakinankaratra. Misedra olana amin'ny fandraisana an-tanana ireo fitarainana ireo anefa ny foibe paritry ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy any an-toerana no ny tsy fisian'ny foto-drafitrasa ny ao Vakinankaratra izay ahitana mpiasam-panjakana mihoatra ny 9 ary mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina mihoatra ny 7 ka Lawar no mitatitra ny andindiny izay. Iray amin'ireo tanan-dehibe ahitana mpiasa maro eto Madagasikara Antsirabe sy ny faritra Vakinankaratra. Raha ny loharanom-baovao azo, mihoatra ny 7,000 ny mpiasa-panjakana ary mihoatra ny 7,000 ny mpiasa avy amin'ny sehatra tsy miankina. Maro ny olana sedrain'ireo mpiasa ireo ary mahavoaray fitarainana momba izany isan'andro ny sampan-draharahan'ny fitirena ny asa any an-toerana. Tsy afaka nanao ny asany an-tsakany sy andavana nefa izy ireo noho ny tsy fisian'ny foto-drafitrasa. Le trano nofanay taloha zao zany ty moa nefa le nofana zany le nelana teo atao hoe trano natao onenana ary am'izao ary izy lasa restaurant. Zany tiako teneny aminareo dia hoe ny fahazona fitaovana tena natao am'izany dia tena ahafahana miasa mihitsy. Zay rehefa mandray olona ato dia mientsy ambaratelon'olona na mpampiasa io na mpiasa. Taloha zay tany amin'le trano anankiray le ferina amin'ny rideau le izy. Ka le resaka resahana ato endrasoa le resaka resahana en'le olona miandry hiditra azy fa ny fananana fitaovana ohatr'izao indrindrandrindra moa misy ny grand salle ambany ao zay indraindray mandray olona hatramin'ny 3 miara-miditra satria mipiasa tsy tia zay mieny dia mihainy tatitra fa miara-mahina le zavatra resahana dia tena zava-dehibe fananana foto-drafitrasa ohatr'izao. Asa goavana no miandry ny foibe paritra, tsy mijanony amin'ny fitsinjovana ny mpiasa-panjakana, miay ireo mpiasa tsy miankina ihany koa izy ireo. Araka izany, natsangana teto Antsirabe ny trano foibe ny sampan-draharaha-paritry ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy. Le andraikitra miandry an'ity ministera ity mihitsy ny goavana dia goavana. Eo amin'ny sehatry ny asa-panjakana fatatsika ireo fanatsarana sy fanamboarana. Goavana tokony mbola atao eo amin'ny fitantanana sy ny fanamboarana mba ho metimety kokoa ny fiainan'ny mpiasa-panjakana, ny fanateterahan'ny asa, ny fanatsarana ny fitaovany, eo koa ny fandinihana sy ny famakafakana rehetra tokony atao mba hanatsarana bebe kokoa ny fomba fiasan'ny raharaham-panjakana rehetra amin'ny ministera rehetra eto Madagasikara, zany goavana zany. Eo ny fikarakarana ny mpiasa rehetra tsy miankina amin'ny fanjakana, manalina manetsy ny manerana Madagasikara, eo amin'ny hoe fanateteran'ireo ny asany araka ny tokony ho izy, ny fiarovana n'ireo mpiasa ireo na manoloana ny mety ho zay lesoka any amin'ny fampiasana azy ireo, ny fikarakarana ny amin'ny lafiny fahasalamana sy ny sécurité sociale, ezaka goavana ny mbola anatanterahana azy. Notokanana androany Ratsehivona ny birao foibe paritry ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy teto Antsirabe. Nisy ihany koa taorian'izay ny fitsidiana ny toeram-pitsaboana misahana ny fahasalaman'ny mpiasa teto Antsirabe, izay niarahana tamin'ny ministra tompon'andraikitra sy ireo délégationna niaraka taminy. Mbola eo amin'izay sehatra ny asa izay hatrany dia maro amin'ireo fepetra mikasika ny fisotroron-dronono ny mpiasa tsy miankina no tsy voahaja. Raha ny fanadihadiana natao amin'ny ankapobeny dia maro amin'ireo mpisotro ronono avy amin'ny sehatra tsy miankina no tsy mandray izany araka ny tokony ho izy ny vola fisotron-dronono izay tokony sahaza tokony ho raisin'izy ireo. Michel Arana Artsana. Retraité privé na mpisotro ronono tsy miankina samihafa tanteraka amin'ireo mpisotro ronono niasa tamin'ny fanjakana. Isam-bolana no raisina ny volan'ny mpisotro ronono miankina amin'ny fanjakana raha toa ka isa 3 volana ny an'ireo tsy miankina.
raha ny lalàna ny asa tokony handolatsakemika ny mpiasa iray amin'ny tsy miankina, maro amin'izy ireo anefa no tsy misitraka izany rehefa mijanona amin'ny asa andrano fanazavana. Ny voalazan'ny lalàna feh miasa dia raha vao miasa ianao zany dia tokony handoa cotisation ny CNAPS ho fitsinjovana ny fahaterana ny fandehananao misotro ronono. Dia izay zany na ny olona mikotize mandava-taona mahatra amin'ny taona niasany misy tsy mahazo akory ny pension de retraite. Raha ny fanadihadiana natao, ny mpiasa sy ny mpampiasa no mandoa izay latsakemika lasa vola ny mpisotro ronono amin'ny orinasa tsy miankina izay. Ho an'ny mpiasa, raha isan-jato amin'ny karama izay voafetra 7 isan-jato amin'ny karama farany ambany. Ho an'ny mpampiasa kosa 13 isan-jato amin'ny karama ary voafetra 7 isan-jato amin'ny karama farany ambany hatrany. Ankoatran'ny tsy fahazona ny pension de retraite, teboka maromaro amin'izany ihany koa mbola tsy miatra eto Madagasikara na dia ao anatin'ny lalàna ny asa aza raha ny fanazavana hatrany. Antony zoan'ny olona mandeha retraite zao da ohatra ka tsy manana manambady le mpiasa dia manana zo ny atao hoe majoration pour conjoint rehefa mandray pension de retraite. Nefa zay zavatra tsy ampahafantarana azy dia misy zany mpiasa amin'izao fotoana izao zay tokony hisitraka an'izay noho ny fananany vady nefa ny dia tsy mahazo izy satria tsisy nampanjavy hoe manana an'izay zo. Hatreto tsy mbola misy antontanisa mazava ahafahana mamaritra nisan'ireo mpisotro ronono rehetra avy amin'ny orinasa tsy miankina rehetra eto Madagasikara. Raha ireo izay efa mivondrona ao anatin'ny fikambanan'ny mpisotro ronono kosa dia tsy mihoatra ny 200. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tsy tokony hisy na dia andrana nokleary aza atao eto Madagasikara. Io no tanjona lehibe tiana hotratrarina amin'ny nanaovan'i Madagasikara sony ilay fifanarahana iraisam-pirenena mandrara ny fanapariana ireo fitaovam-piadiana nokleary mahery vaika ihany koa. Vitsy anefa no mahafantatra izany ary firenena miisa 9 no tsy nanao sony tao anatin'izany. Ka eto Andrianatsilava. Misy saraka amin'ny 10 ireo station sismika eto Madagasikara ary misy 2 ny station na ivitoerana fandrefesana ny andrana nukleary. Efa misy ny fifanarahana iraisam-pirenena ny amin'ny tsy tokony hanapariana ireo fitaovam-piadiana mahery vaika ary efa nakatosy nanao sony izany i Madagasikara. Na izany aza, mbola vitsy ny mahafantatra izany ary misy 9 ireo firenena mpikambana ny tsy nanao sony. Fa zay fotsiny zavatra mampiay ahy misy ireo firenena tsy anatin'ny état membre firenena 9 izay matanjaka sasany fa nanao essai nucléaire reo zany mampiay ahy isany napetraka hoe nahoana moa raha ataontsika hoe raha ohatra ka amin'ny fivoriany faratampony agny firenena mikambana raha mba resahinao amin'ny débat na ady hevitra na aroson'ireo firenena état membre ny hijery an'ireto firenena 9 tsy nanao sony reto mba mandresy lahatra na mba misy sanction farafaratsiny hoe nefa ny zava-misy ange reo firenena 9 reo ange misy ny accord diplomatique misy ny ataontsika hoe échange diplomatique nefa maninona moa raha mba tokony mba hisy zany karazana ataontsika sanction na hoe fandresen-dahatry farafaratsiny mba ho membre agnaty mba ho état membre zany ao agnatin'izay izy. Nisy ny atrikasa notanterahana tao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny ho fampahafantarana ny fanarahana iraisam-pirenena izay nankatoavin'ny Madagasikara ny amin'ny tsy tokony hanapariana sy anaovana andrana nukleary aty amin'ny faritra misy antsika. Tanjona ny fampahafantarana ny fisian'io fifanarahana io ho fiarovana ny vahoaka sy ireo faritra misy antsika. Eo ihany koa ny fanentanana ireo parlemanta vahiny avy amin'ireo firenena manodidina. Tsy mbola mamokatra fitaovana nukleary isika eto Madagasikara. Na izany aza ho fisorohana mialoha sy ho fiarovan-tena tsy tokony hisy na andrana fotsiny ihany aza aty amin'ny faritra misy antsika. Fa eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray dia anisan'ny antony mampanano sarotra ny ady amin'ny fanararaotana mamoafady eto Madagasikara ny tsy firesahana izany eny anivon'ny fiarahamonina ilana fandraisana andraikitra ny tsirairay ity ady ity raha ny fanazavan'ny firenena mpikambana sy ny fikambanana iraisam-pirenena misehatra ao anatin'izay ady amin'ny herisetra izay eto amintsika indrindra fa ireo tompon'andraikitra akaiky ny vahoaka eny fotony ny antsipirin'izay avy hatrany.
Tranga iainana amin'ny toerana maro manerana ny nosy ny herisetra sy ny fanararaotana mamoafady, saingy tsy voaresaka firy eny anivon'ny fiarahamonina izany raha nambara ny fikambanana iraisam-pirenena miady amin'ny herisetra misehatra eto amintsika. Isan'ny antony tsy iresahana izany raha ny fanazavana ny fiforetana anaty iainan'ireo niaran'ny herisetra. Dia loha hevitra mihitsy izany no somary sahirana ny olona miresaka anazy zany a, misy ny eo zany hoe mety enatra eo amin'ilay olona tratran'ilay fanararaotana mamoafady, dia somary eo zany a le tsy dia miseho loatra ilay izy, dia na manao fanadihadiana tsika zany a tsy dia tena hoe mampiseho ny tena milaza ihany izy zany ny tendance fa tsy tena mampiseho an'ilay hoe tena hoe zay ilay tena zava-misy marina fa tendance no azo. Tsy ampy ihany koa raha ny fanazavana ny fandraisana andraikitra eny fotony amin'ny fiarovana ny ankizy amin'ny herisetra. Dia ny lalàna amin'izy io zany amin'io atao hoe fanararaotana mamoafady io dia tena misy tokoa eto Madagasikara. Izay mihitsy mahatonga anay hoe anaitra ny tompona andraikitra zany a mba atao hoe andray an-tanana zany ny atao hoe fanaovana signalement raha ohatra misy tranga, satria indraindray dia miravoravo tanana zany a le ray aman-dreny amin'izay, satria eo le taratasy isan-karazany a, le olona efa matetika ao anatin'ny fahasahiranana, dia matetika zany zareo mandroso ihany fa rehefa tonga ry amin'ny anina ry dia miembotra, dia eo ihany koa tena zava-misy izay tsy azo ampenina zany a, dia misy mihitsy zany a ny hoe mety olona olombe no manao an'ilay fanararaotana mamoafady a, dia arak'izay moa zany a dia tapaka eny an-tenatenany le atao hoe fanarahana an'ilay izy. Tsy mbola manana tontanisa mazava isika eto Madagasikara mikasika ny trangana fanararaotana mamoafady izay, indrindra ireo miatra amin'ny ankizy. Isan'ireo toerana nahitana trangana herisetra mamoafady ny verimberina teto Andrenivohitra kosa tato ato raha nambara ny fikambanana tsy miankina iraisam-pirenena ECPAT ny eo amin'ny fokontany ny Soavimasoandro. Ilaina araka izany ny fanatevenana ny fanentanana amin'ny ady atao amin'ny herisetra mamoafady mianjady amin'ny ankizy sy ny andraisan'ny mpisehatra rehetra eny fotony ny andraikitra tandrify azy. Iato vetivety atao anatin'ny reto dogavaritra reto isika mialoha ny anarana ny tapany faharoa anatin'ny fampahalalam-baovao izay hitondrana aminao ny asa madinika sy ny fandarana alalino eto amin'ny KOL-TV Rahampitso. Rehefa avy eo ary. Tavaverina eto amin'ny toyan'ny fampahalalam-baovao isika dia ny momba ny orinasa kanadiana QMM izay manao ny fitrandrahana fasimaintsy any amin'ny faritra Anosy distrikan'ny Tolagnaro indray no entina aminao anatin'ny fandarana alalino Rahampitso amin'ny 7 ora hariva. Eo ihany koa ny fiantraikan'izay fitrandrahana izay eo amin'ny fiainana andavanandro ny mponina any an-toerana. Harao avy hatrany ary ny sombony mikasika izay. Voalaza ombinombiny fa tany manan-karena i Madagasikara, na an-tanety io na anaty rano fa indrindra ny ambanin'ny tany. Ity farany izay niazakazahany vahiny tato anatin'ny 20 taona farany. Arena kibon'ny tany izay atreto ny vahiny sy ireo malagasy vitsivitsy no misitraka ny tombontsoa avy amin'izy ireny, fa an'ny sarababem-bahoaka fa indrindra ireo mponina manodidina ireny fitrandrahana ireny kosa no hiarany voka-dratsiny. Toa ny ao amin'ny faritra Anosy distrikan'ny Tolagnaro izay hitrandrahan'ny orinasa QMM fasimainty. Vokatry ny fampiasan'ity orinasa ity ireo akora simika ahitana radioaktifa maro, eo ihany koa ny monazite. Zaza maro no ahitana fahasembanana ara-batana. Loha lata agnaty tioky da nahe opération tambona tony nitirahany ananjy feno vola raika hay Antananarivo nalefa ny fanjakana io izy ity ny raha nampidiriny dokotera aminazy tany izy eo fa sy vitao sy miherinagny sazy sy manambola zahay hivadihanay hihiregnanay agny koa raiky ty eo moa lehilahy ty eo koa sy mahay mizaka koa eo moa koa mbonjafoko avao koa eo ty eo faravavy Priska faratiana Priska ity hoa i Georgelin fa handray fahefatry taony sy mahay mizaka.
teo da sy fantasigny raha niboahany tiky fa teo fahatelon'ny zanako sy nisy an'io da tena samy choix aby avao izy raro fa fahatelony to nisigny raha fahagagany iny ty raha mbitagna handramby raha mily tegna koa ioka koa nina vokasigny asany kememo na havy napanonhony zanako napanakandra anazy vokasigny asany kememo. Fotoanantsika ny alahady avy zao manomboka amin'ny 7:00. Zay mahakasika an'iny fa tahaka ny mazatra atao anatin'ny fampahalalam-baovao tahaka izao dia asa miavaka indray no entina aminao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny fanamboarana solonify ao an-tokantrano izay asa tena mahavelona eto amintsika. Lafo ny ankamaroany ireo fitaovana ampiasaina amin'izany raha nambarany mpisehatra izay nanontaniana fa tsy misy tsy vita ny ezaka kosa sy ny fikirizana. Raha avy hatrany ary izay fanadihadiana izay. Tiana atao hoe porte empreinte dia misy ny atao hoe alginate. Le alginate le produit atao anatin'le porte empreinte akana an'le lasitry le olona dia eo no ahitana hoe aiza mibanga an'le olona. Tsokafana tsy atao menjana be mivavan'le olona. Mpanamboatra solonify no asan'ny Andriambelson Christian nandritra ny 7 taona no efa nilomanosany tamin'izany asa izany. Ny asa tamin'ny orinasa mpamokatra solonify iray teto Andrenivohitra izy teo aloha no nisafidy hikopa-kelatra ka ao an-tokantrano izy no manao izany. Tao anatin'le orinasa zany no nianarako anazy ity, zany hoe nianatra foana zany tao anatin'le orinasa tao anatin'izay 9 taona nanaovako an'ity zay. Mba te aleo tena zany dia mba miezaka manao rery aty an-trano amin'izay satria efa ela ihany nanaovana anazy sady mitraikefa zany efa be da be ny formation azo tao amin'le orinasa. Dia efa maromaro koa zay ny olona vita nify dia hatramin'izao aloha dia hita hoe betsaka ny olona tonga aty aminazy zany. Fraise samihafa, résine, liquide sy akora samihafa hita eto amin'ntsika avokoa ireo fitaovana ampiasainy saingy lafo vidy amin'ny ankapobeny raha ny fanazavana. 5,000 ny saran'ny fanamboarana solonify iray, miamiana araka ny fitombon'ny isan'ny nify soloina kosa ny vidiny. Dia raha nify anankitelo izy dia 50,000 ny nify anankiray, izany hoe 150,000 zany ny nify anankitelo. Dia manomboka amin'ny 4, 5, 9, 7, 8, 9 hatramin'ny 4,000 zany dia 40,000 ny anaovana anankiray. Zany hoe eo amin'ny 5 jours, 4 jours zany raha ela indrindra ny complet. Fa raha ohatry hoe nify 2, 3 sy ny 4 zany raha ilaina lasitra androany dia rapitra izy dia efa azo apetaka. Lafo daholo mihitsy zany ny zavatra ampiasaina. Tsy maintsy nifina teo na namboatra machine na nividy produit. Raha hoe ty machine ty zao raha valeur an'ity machine ty zao any amin'ny 5 millions any izy ny complet raha hoe vaovao. Fa ny anazy tonga tambatambatra hoe misy pièce-main dia ampiana transfond kely dia mba mahafaka manodana anazy. Ty liquide ty koa tena lafo satria raha io ambony kely teneniko anao io zao io koa dia vidiana 25,000. Nahavelona sy ny ankonany ty asa fanamboarana solonify ity raha ny fanazavana ary efa niteteza ny toerana maro. Any amin'le fivoahana zany raha hoe miala eto aminay dia lasa lavitra mihitsy satria tonga hatrany lasora hatrany Soavinandriana mihitsy manao an'ity solonify ity. Dia amin'izay tsy maha eo anazy zay ka raha misy olona tonga ato an-trano dia ny vadiko zany afaka maka an'ilay empreinte. Tena voazana mihitsy le manao manokana satria hitanao mihitsy zany le vokatra ataonao hoe ty le olona nanamboaranao an'ilay solonify. Moa zany tonga dia hita mivantana any aminao le vola omen'le olona anao. Anankitelo zao ny zanako na mianatra daholo izy telo sady afaka hiainana tsara zany mahavita ny sakafo, mampianatra zaza mandoa école azy, ataonao tsara izy dia iny zavatra ataonao tsara iny no hitan'ny olona dia tonga daholo ny olona ty aminao. Misy hatrany ny olona tonga manantona ny Christian tato-kantrano isan-kerinandro. Ireo olona noraisiny teo aloha no mitondra olon-kafa indray makao aminy ka mampitombo isa ireo mpanjifa manantona azy.
Fa hetsika ara-panatanjahantena sy ara-kolotsaina maro kosa no notanterahana atao Ikongo ny faha-efatra ambin'ny folo hatramin'ny faha-enina ambin'ny folo septambra lasa teo. Tanjona ao anatin'izany ny ampivoatra sy aneo ny endriky ny fizahantany misy toy ny tourisme culturel, ny tourisme communautaire, ny tourisme villageoise, écologique sy ireo maro hafa ahafahana mametraka ny fampandrosoana maharitra ao amin'ny distrikan'ny Ikongo. Tany an-toerana araka eto Andrianjilavo. Vohay Varangara hidiraka Zavagna. Io ny loha hevitra nitondrana ny festival Soriba andehan'ny voalohany tao Ikongo tamin'ity taona ity. Hetsika ara-kolotsaina natao hanairana ny be sy ny maro ary ilazana fa manana ny maha-izy azy sy ny mampiavaka azy ny faritra Antanala eto Madagasikara. Ohatra amin'izany ny tolona sy ireo hetsika ara-kolotsaina sy ara-panatanjahantena samihafa hatramin'ny fahagola izay mampiavaka any Ikongo. Nandritra ny lanonam-panokafana no nitondran'ny ministra tompon'andraikitra fanazavana momba ny loha hevitra no safidiana amin'ny maha Soriba na fifaliana azy. Soriba zay ny titre napetraka teo ary misoratra ambany eo Vohay Varangara idiran-kazavana sao dia eritreritra ny sasany eo banaka ve zany eo tsy banaka dia ino ary ny raha voana Varangara nino dia hoy zahay hoe varavaran'ny sainay, varavaran'ny masonay, varavaran'ny fahantakaranay ary varavaran'ny fahalalanay no sokafana fa tsy hoe varavaran'ny arenakibontany ato na varavaran'ny goboronay ato na varavaran'ny volamenanay ato no sokafana ka dia ho avy latagny anao dia andradina ato zafady azafady tsy agny le raha resy tsara zay Vohay Varangara idiran-kazavana azavana marina ny aragnina fa tsy olana politika. Tanjona ny ampivoatra ireo endrika fizahantany misy toy ny tourisme culturel, ny tourisme communautaire, ny tourisme villageoise, ny tourisme écologique sy ny maro hafa ahafahana mametraka fampandrosoana maharitra ary tsy ho diso anjara amin'izany Ikongo. Ratsy ivona ny fifangaroan'ny foko Betsileo sy Antemoro no nanome ny foko Antanala na koa hoe ponina anaty ala. Mbola ahitana ireny ala ireny ao Ikongo. Ao anatin'ny forêt primaire ahitana ireo biby sy zava-maniry tsy fahita afa-tsy eto Madagasikara toy ny lemurien. Manana ny renirano lehibe Sandranata manondraka sy mandonaka amin'ny faritra maro izy. Ny rian-drano na Sitodoa misy 3, ny ao Volohosy, Andriabe, Maromandia. Manana ny fomba mampanaony kolotsaina mampiavaka azy ny faritra izay mbola voatazona tsara hatramin'izao. Ny ponina ihany koa tia sy mahay mandray vahiny. Eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra kosa indray dia fanatanteraka ny fiaonana eo amin'ny ekipan'ny Knap Sport Itasy sy ny Fosa Junior rahampitso alahady etsy amin'ny kianjan'ny Vontovorona ao anatin'ny andro farany amin'ny fiadina ny amboaran'ny Madagasikara na ny Poule des As. Henri Florian. Anisan'ny fiaonana marika ity farany herinandro ity ny andro fahenina amin'ny Poule des As eo amin'ny fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara taranja baolina kitra. Fa maranana kely ny an'ny Fosa Junior Boeny sy ny Knap Sport Itasy. Ho fantatra amin'ny alahady ho avy izao ny ekipa andrombaka ny tompon-daka ny Madagasikara. Ampetrany ny Fosa Junior eo an-kianja ny Knap Sport Itasy eo amin'ity lalao ity. Ireto ekipa roa tonta ireto
zay samy manana isa folo hatreto. Manana tombony lehibe anefa ny Force Junior Bueno eo amin'ity lalao ity. Ady sahala fotsiny dia ampy batan'izy ireo ny tompon-dakany ny Madagasikara. Jerena mantsy ny lalao mivantana, ny fanandriana ny rotonto. Raha toka misaraka ady sala izy ireo amin'ity lalao farany herinandro ity. Efa nanatompo tamin'ny Sarano tsy misy ny Force Junior nandritra ny lalao mandroso tany Mahajanga. Ho an'ny ekipa ny Kinampsa Sportitas, tsy maintsy mitady fandraisana izy ireo raha tia andrombaka ny amboarana Madagasikara. Izy ireo izay lalao eo an-kianjany, izay mbola tsy nisy naharesy azy nandritra ny lalao tao votovorona. Hangotroka araka izany ity feonany rotonta ity, izay miendrika fa maranana kely. Ny androny rapito kosa, eo no amin'ny kianjaben'ny Mahamasina ny FC Vakinankaratra, Signal Zeko Plus Analamanga, izay ady ny larana fahatelo, eo amin'ity fiadina ny tompon-daka ny Madagasikara, Poule des As ity. Dia iny maresaka avy any ivelany iny ihany koa no mamarana ny fiarahana tato anatin'izao fampahalalam-baovao izao. Ankasitrahana ny nanarana eo izany hatramin'ny farany manome fotoananao indray ny sampana fampahalalam-baovao ny Kolo TV rahampitso amin'ny valoralina. Veloma tompoko. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arofnat miaraka amin'ny boky magique ny Blue Line TV. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Tsara indrindra. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny La Vache qui rit, au final, tu as tout loin du nao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.